nasiako io e. Oa! Ohatra e! Ary tsy nampoiziko an! Hay ve tena ohatra an! Rehefa tsy normal amin'izay ilay ara-panahy vao miala avy eo izy. Inona no atao? Inge sere, mivavaka ho ahy alina tao am-piangonana tao. Izao kay ry sera no marina, izao kay no liana, ohatr'izao, izao no vavaka. Tsy nampoiziko an! Tsy nampoizinao fa ny Tompo manam-po azy e! Ny Tompo manam-po azy satria fantatry ny Tompo manjo azy, ary ny Tompo vao nanafaka azy, ny Tompo vao nanampy azy, ny Tompo vao nanasitrana azy, ny Tompo vao namaha ny olany, zavatra mianjady ao amin'ny fiainany. Izaho Ralazarabavy miteny aminao aho amin'ny anaran'i Jesosy fa zavatra manjo anao tonga eto. Matokia ny Tompo ianareo. Matokia ny Tompo. Vitan'ny Tompo ny mandrava azy. Aleloia. Aleloia. Nampahery ny olona, namangy olona tamin'ity herinandro ity. Dia nisy mpino be hozy izy. Tsy eto amintsika ilay mpino. Mpino Jesosy mamonjy fa tsy mpino ety amintsika. Izy moa fankahalala efa ela dia matetika mankeny amin-dry zareo manasa koa izy. Nanana olana aho hozy, ny rahavaviko pasitera nitorian'ny olona hozy dia nigadra, frera vita batisa, nisy nitory fa nanana olona trosa dia nigadra any am-ponja. Vola be pasitera hozy ny lany namoahana azy tao fa mbola tsy nivoaka. Dia izao hozy mitady vola be ny ray amoahana azy. Dia izao no nataoko, izao ranabavy a. Ianareo mino an'Andriamanitra? Sarotra noho ny nanasarana ny Ranomasina Mena ve ny manala ny olona tao am-ponja? Fa raha mamaky ny Baiboly nareo, iza no nanafaka an'i Josefa tao anatin'ny fonja? Tsy ny herin'Andriamanitra ve? Haleloia! Ka indraindray tsika olon'Andriamanitra misy zavatra tena ohatran'ny hoe mahavery hevitra, mahavery saina mihitsy hoe de tena tsy hevitro ity pasitera a! Mampahery anareo aho, enao miteny hoe tsisy hevitro ity fa zaho miteny amin'ny anaran'i Jesosy fa misy hevitra io, misy hevitra io e, misy hevitra io, enao miteny hoe. Tsy ho tsy tanteraka izany Pasitera fa za miteny aminareo e tanteraka io androany e. Amen. Tanteraka io androany. Amen. Aleloia. Ary ianao no eto miteny manao hoe na dia haniry ny vazana aza ny akoholahy. Izaho no Pasitera raha ny fiainako toa ohatran'ny tsy mampino ahy. Eto aho miteny aminareo a! Ianao io mihitsy, ianao io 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 io, azafady tsy manoro anareo aho. Ianao io mihitsy, io io io. He! Ho hitanareo fa ianao no tena iasan'Andriamanitra voalohany io tsy mino io. Io ilay tena tsy mino, io mihitsy no iasan'Andriamanitra voalohany. A, dia gaga ianao tonga avy any. Dia misaotra an'Andriamanitra eh tanteraka ilay toritenin'i Pasitera. Haleloia. Zaho miteny aminareo a, henoy tsara, henoy tsara raha lasa anabavy amin'ny Tompo aho. Henoy tsara aho. Ary efa marapanina ny toriteniko aho, ny 11 sasany amidiny eto. Zao no izy a. Raha tsy tanteraka aminareo ity toriteny ity a. Mandalova aty amiko fa ato ny lavatranoko e. Ao ambony ao aho, kotrokotroy eo, io tsy mihidy. Oh dadapasy a! Oh dadapasy tsy manena vazavaza be ianao, avandra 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 be. Oh dadapasy a! Ho avy aminao aho fa tsy tanteraka le toriteny. Oh! Hehe. Fa za kosa raha tanteraka io toriteny io an, tsy mivandravandra sy mandondona any avaravara-tranonao aho. Aleloia! Aleloia! Fa nenaha zao fotsiny, fisaorana an'Andriamanitra ny ilaiko. Fa misy ange olona indraindray hafahafa kely ihany e, tsy hitanao a, fa eh eh tsy tsy tanteraka le tsy ahatantafenako le lazaiko pasitera, aleko any, Ody ô! Ao ihany ve dadapasy sa tsy ao aa? Ao ihany ka, ao ihany, izy tsy miala ao a! Izy tsy miala ao ka, ao izy, izao no izy, ny hafatra omena anao dia ity, Dada-janabavy, izao ihany no angatahana aminao, henoy tsara eto am-pamaranana, ho ataon'Andriamanitra. pasitera tsy manana asa e, izaho ange pasitera tsy salama e. Inona ary izany no ilako an'Andriamanitra? Ka taona moa ianao izany tsy mila an'Andriamanitra? Inona moa izany? Misy ilanao an'io Andriamanitra io e! Na tsy manana asa ianao, Tompo hanokatra asa ho anao. Aleloia! Tompo hanokatra asa ho anao. Ary za tena mivavaka amin'Andriamanitra. Zao ny ahy ny vavaka ataoko eto androany. Tompo raha misy olona tsy manana asa eto, manomboka androany omeo asa izy. Aleloia! Manomboka androany Tompo omeo asa izy. Amen! Meo azy izy, ary ny asa omenao azy dia tena asa mendrika, tena asa sahaza ho azy, tena asa tena ho voninahitry ny anaranao mihitsy no omeo azy eo amin'ny fiainany Tompo ô, izany ny asa angatahako, tena asa mendrika. Aleloia, aleloia, aleloia. Hafa mihitsy ange amin'izao fotoana, manahirana izao raha tsy miaraka mivavaka ny fiainantsika, manahirana. Za tena nareo mitsy tena manahirana raha tsy miaraka mivavaka. Soa ihany fa olona manompo an'Andriamanitra tsika ha! Ary dia gaga mihitsy. Rehefa mandeha aho naka naka lesona, za manko rehefa mandeha dia maka lesona dia ampianariko ny olona. Dia nandeha aho, dia hitanareo ilay misy an'le vato audi-parasy ireny? Misy henoy tsara. Ny anaran'i Jesosy. Misy ilay mpivarotra hodi-parasy ireny. Dia ataony eto. Misy latabatra kely eto. Dia eo aloha misy megaphone. Tsofotra kely amin'izay alehany. Eny ilay mpivarotra hodi-parasy. Ato ny paosy parasy, paosy parasy, ny paosim-boalavo. Dia dia mandeha eny. Dia sendra nifanitsy ny sofiko ilay izy. Dia miherina aho. Ohatray. Toy izany angamba ny lalana nandratan'Andriamanitra sy tahian'Andriamanitra azy dia asiany megaphone eo. Nefa eto ireto dia mpivarotra paozy parasy, paozim-boalavo. An! Satria izay no isaritana azy. Dia indray mandeha indray lazaiko aminareo tsara. Za maka lesona, dia nandeha aho, nandeha aho. Ka nifanetinety ilay olona. Dia nany misy Misy ohatran'ny sahafa kely ka le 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 lalana amin'io mifanety de aty aoriana koa de le ary tsy afaka ny any ny any le sahafa kely an'io inona ary zany farany ny erika voanjo mendy miaraka amin'ny sigara kely sy Tsy fantatro ve zavatra kobotabota kely ohatran'ny an! Eo eo amin'le le safa kely. Eo aoriana koa ohatran'ny mandodona ahy. Hay izy io tsy mandodona ahy fa iny kay ny lakolosy hoe hitahiana azy mba maka kil. Le amin'le safa kely asa raha vola no sa inona. Hay le retsy mba mahay Hitanareo fa zay zany mba fomba hitahian'Andriamanitra azy, nenazy zany iny katokatoka kely iny. Hum. Zay mba fomba hitahian'Andriamanitra azy inoany fa rehefa mikatroka iny zaza ny hevitra misy za pasteur, za ve hifoka sigara, zay ka. Tiako anie, dia lazaiko aminareo amin'izay ary, henoy tsara rahalahy-tsanabavy, aoka amin'izay ianao hino androany. Satria fomba hitahian'Andriamanitra anao ary hahatanteraka an'io hisintomana ny kiriasy ny fitahiana dia ity toritenin'ny pasitera ity. Io toriteny io, io ilay katrokatroka kely amin'ilay zafy. Aleloia! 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 Izay ny asa fitedavana. Ary ho anareo an, aza matahotra. Tsy ianao no nanao an'ireny eny zany. An? Tsisy frère hanao an'ireny e. Aza matahotra nareo. Ilay misafa kely. Any amin'ilay mpivarotra ao Tsiparasy. Ato amin'ny paosy balavo, paosy balavo. Paosy balavo, paosy balavo, fandry voalavo. Tsy hanao an'ireny, tsy ireny no asa omen'ny Tompo anao izany. Minoa ny lazaiko. Tsy adala Andriamanitra ka miasa ohatran'ireny. Asa manala baraka ny Tompo. An! Fa tena asa ambony mendrika. Haleloia! Misy voninahitra. Haleloia! Misy voninahitra. Haleloia! Izany no ivavahako aminareo eto, ho tanterahan'Andriamanitra izany. Mino nareo? Mino ve nareo e? Haleloia! Hivavaka isika. Hofaranako ny toriteny. Ity no vakiko farany ireto dia hivavaka isika. Tsy hitory teny intsony aho fa hamaky ity fotsiny hifantohanao. Matio 23, 37, ny anaran'i Jesosy. Matio 23, ny andininy 37. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ao tsara tsika. 37 iarahantsika mamaky. Matio 4, 23. Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany sy ny tora-bato izay nirahana ao aminao. Impiry aho no te hanomba ny zanak'akoho tahaka ny fanomban'ny reny akoho ny zanany eo ambanin'ny elany, fa tsy nety ianareo. Te haninona hono Andriamanitra? Izay ange ilay lohahevitra resahako ao aminareo e. Te hiasa amin'ny fiainanao Andriamanitra. Aleloia. Ary ny farany, Matio 11, ny andininy faha-28, dia hivavaka isika. Matio 11, ny andininy 28. Vakintsika farany. Isa roa telo. Makeleza aty amiko, ianareo rehetra izay miasa fatra sy mavesa-tentana. Dia haninona hono i Andriamanitra? Izay ilay tenenako aminareo amin'ny lohahevitra hoe te hanao zavatra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Raha mavesatretana ianao izany, andao hanantona ny Tompo. Omeny Tompo fitsaharana ianao manomboka androany. Amen! Amen! Noho izany ary, vavaka isika. Ampatoy amin'ny Tompo ny eritreritrao. Afantohy amin'ny Tompo ny finoanao. Afantohy amin'ny Tompo ny fisainanao. Aza mieritreritra akory izay olanao. Aza mieritreritra akory izay zavatra manahirana ny fiainanao. Fa raha hivavaka isika amin'ity andro ity rahalahy sy anabavy, andao tsika hifantoka, andao tsika tena hanatona ny Tompo ary hiteny eo Aminy. Fa rehefa mifantoka ianao, ny Tompo amin'izay hiasa hanamarina ny teniny Izy. Ho tanteraka aminareo izany toriteny izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tanteraka aminareo izany amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Eo mpitsanganana ho antsika hira anankiray. Eo mpitsanganana, ataontsika fontsika manontolo mihitsy ity hira ity. Ho voninahitr'Andriamanitra. 387. Anisan'ny anankiray mba tiako hira io rehefa miatrika ady aho na miatrika olana dia io foana anie mba zavatra hira anankiray mba tena mampahery ahy. Fantatrao ve Jesosy? 387. Ho anao hoa izay miatrika ady, miatrika olana, marary, n'inon'inona mahazo anao, te hahita vahaolana ianao androany ary androany hoy aho nanomboka hiasan'ny Tompo amin'ny fiainanao amin'ity androany ity. Reraka ve ny fonao? 387. Fantatrao ve Jesosy ilay tena Sakaiza? Renao ve ny fitiavany ho an'izay manompo Azy? Eo am-pitsanganana nanaovantsika an'izao hira izao an, miangavy antsika rehetra hitsangana, mazotoa mitsangana satria tena manatona ny Tompontsika. Ary ataovy amin'ny fonao manontolo mihitsy ny hira. Hay moa tsy misy ilay fandehany e. Reraka ve ny fonao Toa feno Zany ataovy amin'ny fonao manontolo izany na lahy sy na vavy. Ny tantely.